mianatra kuambitenenare Jesu malalo izahay aino tsaranao ka irate niavy aminao hitoetsapetsaka ao amponaya kuambitenenare Jesu malalo izahay aino tsaranao ka irate niavy aminao hitoetsapetsaka ao amponaya irate niavy aminao hitoetsapetsaka ao amponaya. Fa miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity alahady fahatelopolo ny volana aprily ity manoana fahasoavan'ny tompo amintsika dia manaraka tsy tapaka izao fandaran'izao milesona ho an'ny tanora zokiny isika dia manasa anao anaraka izany hatramin'ny farany tompany andresy lahatra ny zavatra mbola mampisalasala ary koa ampiasa ny voninahiny eo aminao mandrakariva vavaka isika sotranao zay reo fa mbola menao tombontsoa lehibe indray fa ny mianatra ny teninao sakafo ny fomampananay andray izany araka ny sitraponao ary mitezainao eto aminay tokoa fa io ianao hoe raha misy roa na telo miantso amin'ny anarako dia voavoany ao anaran'i Jesosy amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe 310 andro 310 andro ngamba tsy mety tsy vaovao aminao zany teny zany mety ho vaovao aminao koa raha amin'ny fomba manokana kanefa ny riko dia ho azonao ny tiana holazaina amin'ity lesona ity. Ny antso an'i Daniela hoe malala indrindra Gabriel. Inona no ambaran'izany amintsika mikasika ny fifandraisana hety misy eo amin'ny lanitra sy ny tany? Araka ny efa hitantsika manko dia tsy maintsy misy fitsarana mialohan'ny fiavian'i Kristy. Amin'ny feo mafy no anambaran'ny anjely fa tonga ny andro fitsarany. Ilay eo amin'ny Apokalipsy 4:7. Ny bokin'i Daniela dia manome antsika ny fotoana nomboan'izany fitsarana izany. Jiosy tsirairay dia nahatakatra mazava tsara ny hevitry ny fanadiovana amin'ny fitoerana masina teto tany. Tamin'ny andro fanavotana izay andro fitsarana no nanaovana an'izany. Na dia takatry Daniela aza ny foto-kevitry ny fanadiovana amin'ny fitoerana masina sy ny fitsarana dia very hevitra izy ilay mahakasika an'ilay hoe 310 andro. Afaka jerenao zany afakio ny amin'ny Daniela 9:7. Nanomboka nanazava ny fahitana tamin'ny Daniela arak'izay nanirahan'Andriamanitra azy i Gabriel. Nambarany fa ny ondry lahy dia maneho ny Mediana sy ny Persiana ary ny osy lahy kosa dia naneho an'ny Grisy. Na dia tsy nomena anarana mazava tahaka an'ireo fahefana teo aloha aza ny fahefana manaraka izany hoe ilay tandroka kely dia mazava fa i Roma izany. Arak'izay dia aorianan'izay dia maneho feom-potoana iray ara-politika sy ara-pivavahan'ny Roma izy izay nanjerana ho an'ny tany ny fahamarinana sy ny salovana ny fanompoana ataon'ny Kristy any an-danitra. Ny fanadiovana ny fitoerana masina amin'ny Daniela 9:7 izay toe-javatra faratampony amin'io toky io no valy teny asetsin'Andriamanitra ny fiaikanana ataon'ireo fahefan'ny tany sy fahefana ara-pivavahana izay niezaka ny androbaka ny fahefana. Ao amin'ny fiafaran'i Daniela 9:7 dia hitantsika mazava tsara fa tsy takatry Daniela ny ampahan'ny fahitana momba ny 310 andro. Efa nohazavainy ny ampahany teo aloha momba ny osy lahy sy ny ondry lahy ary ny tandroka kely ary notononiny tamin'ny anarany mihitsy ary izy ireo fahefana anankiroa voalohany. Na dia izany aza dia tsy nohazavainy ny momba ny fanadiovana ny fitoerana masina. Ny toko manaraka izany hoe ny Daniela 7 dia mitantara ny nahatongavan'ny anjely Gabriel mba hanazavany Daniela ny faminaniana mikasika ny 310 andro. Hoy izy hoe ry Daniela ary ao amin'ny Daniela 9 ary ampahazava ny sainao aho izy.
namitolagagany Daniela ny anjely Gabriela tamin'ny ilazana taminy valy ny vavaka nataony, valy teny lehibe lavitra noho izay nieritreretiny zany. Nitondra ny Daniela namakivaky ny fotoana Gabriela ary nanambara taminy fahamarinana ny amin'ny Mesia izay ho avy. Nomeny azy ny fe-potoana marina momba ny fiatombohan'ny asa fanompon'ny Mesia sy ny fahafatesana mahatsiravina hiatraminy. Toe-javatra izay mifandray mivantana amin'ny fanadiovana amin'ny fitoerana masina ao amin'ny Daniela 9. Hitantsika amin'izany fa vanim-potoana aloha efa ela tokoa dia efa mena ny Daniela ny faminaniana mahakasika ny zavatra hitranga ny amin'ny fahatongavan'i Kristy fa ny amin'ny izao vanim-potoana izay iainantsika ankehitriny izao sy ny mbola ho avy. Manasanao andinika manokana ny Daniela 9 sy ny Daniela 9 mamerina an'izay izay voalaza rehetra tao, indrindra mba azahoanao ny mahakasika an'ilay 740 sy ny antony nampahakivy an'i Daniela ny amin'ny tsy fahafantarany azy kanefa namaly vavaka azy kosa nefa Andriamanitra ka nandefa anjely Gabriela hanazava azy ny mahakasika an'izay. Tena ilaina tokoa ny mianatra ny ten'Andriamanitra ary ahafantarantsika ny fitiavan'Andriamanitra antsika izay manafaka antsika ny amin'ny fatoran'ny ratsy amin'ny alalan'ny fanomezany zanan'ilay tokana. Mialoha dia efa mipetraka tokoa ny plan'ny fanavotana. Raha fitiantsika aza ny baiboly raha manontolo dia fanavotana azy, fanavotana anao ny tena foto-kevitra hijoroany. Izany indrindra mahatonga antsika mandrakariva mandinika azy. Afaka misaotra anao zay raha eo any amin'izany lesona nomenao anay anio izany dia mahakasika ny 740 andro. Ampio mba tsy zavatra mandalo aminay fa ankehitriny mba hanokana fotoana mihitsy koa ny tsirairay avy andinika sy hamaky ny Daniela 9 sy ny 7. Mangataka amin'ny fanainao masina izay mpahazavanay an'izany, ampisaintsainanay ihany koa fa efa akaiky ny fanisakana. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.